natolotry ny ACM Radio anareo izao. Tsy valahara, tsy mataho-tody. Tantara indray miseho nosoratan'i Vetso Niarilala. Hovelomin'i Saoly Rakotonanahary, Soa Faniry, miaraka amin'i Christophe Rabearimanana, Zo Maminirina ary Ralala. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Saholy Rakotonanahary. Fa inona ity mampanjoretra an-dry ohatry ny akoho voakapoka ity ry Fara a? Misy olana angaha? Tsy izany lesy fa lasa ihany hoa ny saiko hoe fa lasa aiza tokoa ary dada? Aiza ko efa hatramin'ny alina tsy nody nefa tsy niteny, tsy hita hoe lasa aiza na lasa aiza. Sa ve marina ihany ilay tenin'i dadatoa hoe lasa any amin'ny sipany any izy dia tsy niteny tamintsika mianadahy? Aa, tsy marina akia izany a! Dada ange ka fa olon-dehibe e! Tsy mino aho hoe manana sipa izany Dada a! Olona efa lehibe iny ve dia mbola hanao an'izany ihany e! Ko raha tsy dia efa inona akia ko! Ka lasa aiza fotsiny ary izy e! An! Asa! Mety hoe nisy zavatra nanjo azy angamba any na koa tsy fantatro e! Za Rivo tena mino fa any amin'ny sipany iny aho. F'inona anefa no mahatonga an-dry miteny an'izany e? Ka misy vehivavy izay tazako miaraka amin'i dada foana isan'andro ko. A? Hay misy an'izany e? Ie. Ka maninona izany no tsy mba notenenin'i Ria hatramin'izay? Nisy an'izany ihany tany dia maninona no nafeniny e? Ka tsy tiako satria fantatro fa raha lazaiko an'lah izany dia tsy maintsy hifamaly amin'i dada indray elah. Haiko tsara ange elah e! Ka na zany aza e! Tokony mba notenenin'i Ria ihany izany. Dia hono hoa? Ahoana? Hitan-dry ve ny tranon'izany vehivavy miaraka amin'i dada izany sa tsia? Humm, tsy hitako aloha fa eny à 67 hectares eny foana ry zareo no hitako miaraka e! Hay e! Andao ary tsika ho eny amin'izany toerana falehan-dry zareo izany dia anontaniana olona eny e! Fa eny ve dia tsy hisy olona hahafantatra an'izany vehivavy izany? Sa tsy mety izany hoy ndry e? Zay izao ny hevitra hitako farany ko! Hay, mety izany ka! Aleo ary aloha hisolo akanjo kely vetivety e! Aza ela ary ndry e! Fa ahoana hono izy mianadahy a? Fa aiza hono Rajery? Henjana be ty ry dadatoa. Fa ahoana e? Tazan'ny olona niditra tao amin'io trano may io hono dada alina niaraka tamin'ilay vehivavy mipetraka tao ary tsy nivoaka tao intsony. Afaka adiny roa na adiny telo tao aorianan'izany hono anefa dia naheno feon'olona niantso vonjeo tao ny tety amin'ny manodidina e! Ary tonga nirohotra namonjy saingy tsy misy azo natao fa efa nirehitra be ny afo dia. May toa izany izy roa? Fa angaha vitan'ny hoe izy roa fa nisy zazakely koa ange hono maty tao e! Izany ve? Ie. May tao daholo izany izy telo mianaka? Eny e! Izay aloha raha ny filazan'ny olona tety e! Fa ny mahagaga ry dadatoa dia tsy hita ny fatin'i dada rehefa matin'ny mpamonjy voina ny afo a! Tsy fantatra na aiza na aiza. Fa ahoana lty? Ahoana koa izany e? Ka ny fatin'ilay vehivavy sy ny zaza ihany no tao fa ny an'i dada tsy fantatra hoe aiza ko. Humm, sao dia mba tsy tao kosa aloha ny dadan'lisany e? Sao dia mba lalan-kafa no nalehany? Tena tao hono izy raha ny filazan'ny olona ka! Zay koa nge lesy mahavoa an'le olona anti-maola ohatran'ny dadan'lisany itony e! Aiza ko miala mandry mitsy ve? Zao tratran'ny loza be. Nga hita ry dadatoa. Aza mba sendra an'izay dada adala ihany e. Dadatoa a! Ahoana e? Very izay mianadahy. Iza intsony namelona anay? Tsy eo intsony dada. Ok izay ry Fara. Tsy very izany nareo raha mbola eto koa dadatoa e. Za ange rahalahin-drainareo e. Ny dikan'izany dia toy ny rainareo koa aho izany. Tombon-dalana ny azy fa tsika samy mbola ho any e. Mahereza anaka. Ka mafy ange ry dadatoa e. Neny efa tsy eo dia nanaraka azy koa dada. Eny e, ekeko izany nefa mitraka ary e. Ary aza kivikivy hoa fa mbola eto ange izay sy nenitoanareo e. Vonona foana izay mivady hanampy anareo mianadahy fa aza matahotra. Soa fa mbola eo tokoa nareo. Nareo mba solon'i dada sy neny. Izay ange hoa e. Ee, ok izay ry izy mianaka. Andao hody amin'izay dia any an-trano indray manohy ny resaka e. Avia amin'izay re atory Ranivo a! Inona ihany no mbola hijerijerena tarehy eo amin'ny fitaratra eo e? Mahanoatra rangahy nareo no reny handeha hamonjy fety reniko. Aleo analan'ireto menaka amin'ny tarehako ireto aho aloha e! Tena mahagaga mihitsy nareo vehivavy tony ka! Tsy alina tsy atoandro fa dia eo amin'ny fitaratra eo foana, mahita kitihina foana nefa tarehy ohatry ny gidro. Moramora ihany ny vava ry Doda a! Kita avy izany ka! Iza no lazainao fa ratsy tarehy? Ianao aza vao nahita tonga dia tsy naharay lambako. Vazivaziko re iny fa ianao koa izany. Inona koa? Ary mba mijereva koa aloha tarehy rangahy ty zay vao mitsaratsara olona a! Tsy hain'tony angaha ilay fitenenana manao hoe nahoana no hitanao ny tapa-kahatra eny amin'ny mason'ny hafa nefa ny vatan-kazo eo ambany masonao aza tsy tazanao akory? Miseho mitsaratsara olona nefa ny voamasony ary efa ilipotsaka tsy tazany akory. Eii. Ok izay fa avia atory fa misy resaka ambony fandriana ity e! Ka ianao ihany io ko. Humm, dia inona indray izao izany resaka izany? Izao e! Vonoy aloha io jiro io. He rangahy ty koa izany tsy. Izay fa maty. Ka ahoana amin'izay? Izao ary ry Nivo a! Aty amiko aty daholo ny taratasin'ireo trano sy tany lova navelan'i Dada sy Mama ho anay. Aty amintsika ny entana e! Dia maninona? Dia maninona fa antsika daholo izany ireo ko! Izany koa ve dia tsy azonao e! Maninona? Izany hoe tsy omena an'i Rivo sy Fara izany ny anjaran-dRajery rainy? Ie! Ary ianao lalin-tsaina! Azonao tsara ilay izy. Ka sao dia hanana tsiny izany ry Doda a! Ah tsisy tsiny izany e! Rajery tsinona efa tsy hita ihany ko! Ataontsika toy ny zanak'ikala hafa ireo zanany ireo! Ataontsika toy ny zana-tsorotra amoron-dalana ireo! Hay! Ianao ihany io ko! Sady amin'izay koa mba hiaina zanatsika irery ny mandova an'ireo harena rehetra ireo mba tsy hikambanany amin'ny hafa. Izay ange ho ahy e! Ary matoria an'izay ary fa izay ihany no tiako niresahana taminao e! Hay! Noheveriko ho inona ary? Tafandria mandry ary ko! Dia izay no anton-diako aty ry dadatoa a! Sahirana be izay mianadahy dia voatery e! Or le ty ry Rivo a! Efa mba navadibadika lahy impito ve ny lelan'lah vao niteny an'izany ialahy sa maimaika ohatry ny boka an'ambady fotsiny e? Tena efa voadinika tsara izany ry dadatoa a! Efa niondrika mihitsy aho vao nitraka, ary efa nihevitra koa vao niteny. Mba fanirian'ny jamba ange ry dadatoa ny hahita ny kintana eny amin'ny lanitra e! Mba fanirianay koa ny hitazona an'io tany io nefa, nefa hoa tsy maintsy e! Sahirana be izay. Hein! Dia hono Aldi, aiza moa ny taratasy manambara fa ny dadan'i lisany io tany kasain'i lahy amidy io e? Misy ve any amin'ny lisany? Asehoy raha misy. Aa! Tsisy ka! Fa angaha moa tsy aty aminareo daholo ny taratasin'ireo tany rehetra ireo e? Izay ange ry dadatoa no antony nakanesako aty e! Ie, aty tokoa aloha e! Saingy tsisy misoratra amin'ny anaran'i dadan'lisany fa misoratra amiko daholo e! Mazava amin'lah ve izany e? Maninona tsara a! Izany no iziko. Dada ange ny lahimatoa e! Ka maninona ny hoe tsy misoratra aminy ireo tany ireo? Tena tsy azoko a! Or letia e! Na lahy matoa ny dadan'lah na vavy matoa ny dadan'lah dia izao no izy, tsisy anjara taniny intsony aty fa efa namidiny tamiko daholo. Lainganao rangaha zany a! I dada tsy mbola nivarotra ny fananany zany. Omeo anay rangaha ny anjaranay a! Ianao aza mba fetsifetsy fa tsy mety zany ry dadatoa a! Zao fotsiny lazaiko an'lah ry zandry a! Ahoana? Mazava be io ny varavarana mivoaka ato ka hoy aho hoe tonga dia mm. Tonga dia mm ahoana e? Hum, tonga dia miala lesy ny dikan'izany ry levendran'ity a! Za tsy miala ato zany raha tsy azoko ny anjaran'i dada e! Omeo ny anjaran'i dadanay! Hay! Rehefa tsy hiala ary ialahy dia hitan'lah ty atondroko an'lah ty! Dadatoa a! Ao fa hiala moramora ary aho e! Apetrao re iny basy iny e! Ndana mihitsy miala any fa makarary maso fotsiny mahita an'lah eo! Ny masonao no efa mila hipotsaka any ka zany lazainao fa makarary ny masonao. Tony tsy vitan'ny ratsy tarehy fa mbola ratsy toetra koa. Inona hoe zany lazain'lah zany e? Ieno aho fa hiala ary dadatoa a! Ao fa hiala ny bandy e! Andray, dia vitan'i dadatoa ve ny nanao an'izany anao ry Rivo? Vitany mihitsy e! Za ange efa saika tsy hiala moramora fa nambanany tamin'ny basy aho dia tsy maintsy niala. Tsisy tandroka tokoa ny ratsy ry Fara a! Tsy araka ny zavatra nolazainy no ataony, mody hoe ampiako nareo hoe. Nefa kay jereo ty nataony. Ary mivadika biby masiaka mihitsy ange dadatoa raha zany e! Manambana basy mihitsy ve? Za koa nge mba gaga e! Fa taiza moa izany nahazoany an'izany basy izany? Izy sady tsy polisy no tsy miaramila. Aa, dia tsy haiko re ry Fara a! Aa! Ny hena lanin'ny alika ry Fara mba leko ihany fa ny fidingin'ny rambo no tena tsy tantiko a! Ny fananan'i Dada azony eo ihany iny fa ny fidedadedahany eran'ny tanàna no tsy laitrako e! Marina mihitsy izany. Fa zao tokoa ry Rivo a! Misy inona koa? Voaroaka tany am-pianarana fa tsy voaloa ny saram-pianarako. Za koa nge voaroaka tany am-pianarana toa an-dry izany e! An? Dia inona izany no atao? Mila mitady hevitra isika ry Rivo a! Zao akia no ndeha atao a! Mitady asa. Hiasa? Hiasa ahoana? Elah ry mbola tsy manana bac akia no hanao asa hitan'lah eo? Hanao docker eny Anosibe akia aho. Rivo a! Zany ve tsy mahamenatra be? Fa mahamenatra ahoana? Tsy azoko. Aa, zavatra hafa atao ka! Asa mahamenatra be nge izany docker izany e! Tsy mahamenatra akia izany a! Sady tsika ange tsy afa-manoatra fa tsy maintsy manao an'izany e! Sa ndry mahita hevitra hafa? Aa, tsy mahita ka! Naninona koa ary dada no maty e? Sao tsika lasa fadiranovana vao tsy teo intsony izy. Atao ahoana akia fa zo angambany efa hoe voasoratra hodiavintsika. Tena tsy valahara sy tsy mataho-tody mihitsy rangahy izay namono an'i dada ka. Sao dia mba ny vadin'ilay vehivavy iny taloha ary no namono azy telo mianaka e? Zany ve moa fantatra tsony e? Ny marina akia tsy maintsy hivoaka eny foana na ho ela na ho haingana a! Mandreraka koa le rangahy ty ka. Miherotra be ohatran'ireny inona ireny. Mandreraka tso. Kay! Maty aho marina. Misy mamelaka temaina aho. Maninona? Fa maninona kosa ianao no mamelaka temaina ohatr'izany e? Marina tsy mahavaivay mihitsy ny takolako. Mba mangina rangahy ty fa tsy misy hatoriana mihitsy ah. Ka ianao masosotra e! Olona tsy naninona anao nefa dia felapelahanao fotsiny. Tsy azoko mihitsy ah. Fa maninona anao Ranivo a? Fa sao dia mba mamôla ary ianao e? Iza no hamelaka anao eo? Kenta Ranivo a! Misy manakenta. Dota, fa maninona ianao izany e? F'inona ihany izao ry Dota a? Aleo arehatra mihitsy ny jiro. Oadray. Fa inona no ataonao eny am-baravarana eny ry Dota a? Sady toa mivaramena be ny tarehinao. Ranivo a! Nisy nanakenda aho dia avy eo nisy nanipy tety. Ahoana? Oadray! Fa tsy reverie e! Ary inona no ataon'ilay tia ity? Aleo anatonana. Ahoana ity Rivo? Ah! Dadatoa marina! Manahoana dadatoa? Salama fa misaotra. Ialahy no manahoana? Zao hitanao zao e. Salamalama ihany fa nareo no manakory. Zay koa salama e. Ary inona no ataon'lah eto? Miasa aho e. Miasa? Ety ange aho no miasa e. Zao sisa rehefa tsy raharahian'ny olona e. Dia inona no asa ataon'lah ety? Angaha ho hita ry dadatoa. Manao docker e. Ô leity e! Elah ty ve efa tena lany henatra mihitsy sa hanala baraka anay mihitsy ny tanjon'lah e? Manala baraka anareo ahoana moa e? Nga moa fidiny ihany hanao an'izao? Moa ve tsy noho ny fitiavan-tenanareo ihany no nahatonga hanao an'izao? Toa za indray ange no omen'lah tsiny e! Ny rain'lah no efa tsy nahay niaro tany ka za indray no omen'lah tsiny? Ianao mihitsy rangahy no tena omeko tsiny ah! Ianao no tena fototry ny olana ka nahatonga anay hahantra mitrongy vao homana toy izao. Sao dia mba efa mitapy ary elah ty? Ary mangina eo vava fa sao dia voatifitry ny mpitondra eo a! Hum, ary dadatoa tony ange ka tena lehilahy lehibe tsy mahay miaina mihitsy e! Bandy kely ohatranay izao ve no hananganana ady? Ary sao dia izany ara no mampivindina an'ity masonao ity e? Akoboy ny vavalahy a! Ny vonoan'ny olona tany? Sa tratra nangala-badin'olona tany nareo e? Mangina eo elah a! Oadray! Fa sao dia heverinao fa tongo-bolo ary aho ka hoe tapenam-bava e? Ary eo koa elah fa lasa hifamaly amin'adala ve? Lasa koa rangahy ianao mandeha any fa tsy milay ah! Mpanambaka olona tsy. Fa hono tokoa ary Doda a! Ahoana indray a? Mba nanahoana tokoa ary Ivo sy Farany e? Efa ela be mantsy izy mianadahy ireny no tsy hitako ko. Oadray! Saika adinoko tokoa fa i Rivo ange ka lasa manao docker eny Anosibe eny e! Andrekiako ô! Dia niafara amin'izany mihitsy ve? Tsy hitako. Hum. Sao dia mba tokony jerena ihany ry Dota ny momba azy mianadahy ireny a! Marina e! Inona akia no idirako? Tsy miditra amin'izany Radodo. Dray kosa e! Fa nahoana kosa? Oadray! Fa ahoana koa ity vary amboleako very ho azy ity e? Fa ahoana tokoa io ry Doda? Kay! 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 Vonjeo aho Ranify fa misy manolana ange izany tanako izany e! Kay! Kay! Maty aho! Vonjeo e! Andriamanitra ô! Vonjeo! Ay! Ay! Fa loza inona ity mahazo an'i Doda ity? Ay! Oay e! Toa miolana ho azy ny tanany! Vonjeo re Ranify fa tapaka ny tanako! Ka inona nefa no azoko atao anao eo e? Ah! Mifona ra tompoko, tsy hanao tsony aho rehefa aza ampijaliana ohatr'izao e. Kay! Kay! Ah! Izay vao afaka. Tena tsemboka aho. Ah! Sao dia mba nanota fady tany ary ianao ity ry Doda? Le ramatoa ty koa zany. Zay ange dia afaka le izy teo e. Milamina tsara an. Tsy naninona ve ianao teo? Efa hoe tsy maninona hoa. Ary any ny varinao. Fa nanota fady tany ve le rangahy ty sa ahoana ary? Mety nanao maloto tany amin'ny tanim-bazimba tany angamba io matoa misy mampijaly toy izao. Mandrosoa lesy ry Rivo dia mipetrapetraha. Misaotra indrindra ry dadatoa. Ka inona hono no iantsoanareo ahy ry dadatoa sy nenitoa? Ah, tsy izany re anaka fa zao ah. Rehefa nandinika aho izay mivady an, dia nanapa-kevitra fa. Nanapa-kevitra ahako fa ho raisinay ho mpiasa ato aminay ialahy. Mampalahelo ahy mantsy ny mahita an'ilay zana-drahalahiko mibata entan'olona eny Anosibe eny e. Le rangahy ty koa tsy mahalala fomba tsy. Manapa-teny ange manapak'aina rangahy ty e. Iiii. Ka ianao tsinona miramma be miteniko. Manoatra noho ireny zaza vao miana miteny ireny. Ianao mihitsy no tsy mahalala fomba e. Tony angamba tany amin'ny fianarana tsisy rindrina no nianatra. Tsy mba nampianarina hoe rehefa misy miteny a, dia mihaino aloha fa tsy tonga dia mivatravatra ohatran'ireny inona ireny. Ee e. Ok re izay ry dadatoa sy nenitoa ka. Nenitoa anareo ihany io ko. Ie ianao io ko. Fa hiverenako aloha ilay resaka teo aloha e. Inona moa izany ilay asa ataoko ato aminareo azafady e? Izao no asan'lah atao ato an, henoy tsara. Mikarakara an'ireo zaridaina ireo dia miaraka amin'ny nenitoa an'lisany miantsena. Ka mety amin'lah ve izany? Ie, tena mety ka! Fa ny karama izany mety hoe ohatrinona? Mahatokisa ialahy fa ataonay milay ny karaman'lah. Hay! Ka rahoviana ary manomboka miasa aho? Aleo angamba tonga dia atomboka rahampitso, sa ahoana hoy ianao? Tena mety be amiko izay ka! Hay! Ankoatr'izay. Ah, izay ihany angamba ka! Hay! Aleo ary handeha fa rahampitso izany e! Dia misaotra anareo re ry dadatoa sy nenitoa. Eny ary anaka, tsisy fisaorana e! Mety aminao ihany ve le asa Rivo sa ahoana? Mety be amiko mihitsy le izy ry nenitoa. Hay! Ka ataovy tsara raha ny asa Rivo a! Hainao ihany dadatoanareo fa somary sarotondroton'izay ihany. Eny re ry nenitoa a! Matokisa ianao fa ataoko tsara ka! Fa hono tokoa ary nenitoa a! Hoe ahoana izay? Sao dia mba azon'i nenitoa omena avance tokoa aho mba handoavako ny écolage-n'i Fara e! Efa ho tapa-bolana mantsy izy izao no tsy nianatra fa tsy voaloa ny écolage-ny. Hay ve izany e! Mandalova ao amiko rehefa mody fa omeko ianao. Ary tsy esorina amin'ny karamanao izany fa omeko maimaim-poana a! Izany ve ry nenitoa? Ie! Andray marina a! Dia misaotra indrindra re ry nenitoa a! Tsisy fisaorana fa ny asa fotsiny atao tsara e! Mahatokisa re ry nenitoa fa tena ataoko milay io a! Fara ô! Fara a! Aiza ndry e? Dry, f'inona koa ity mahafalifaly be an'lah ity ry Rivo a? Fa misy inona? Misy vaovao mahafaly be mihitsy ity ry Bavy a! Ka lazao ary e! Za zany efa tena liana be mihitsy ko! Zao akia a! Afaka miverina mianatra ndry manomboka rahampitso. An? Fa ahoana? Afaka miverina mianatra ahoana koa? Ka nomen'i Nenitoa vola 300 ariary be izao ako. Sady tsy esorina amin'ny karama hono fa nomeny maimaimpoana. Ndry ve ahoana e? Tafita ihany tsika. Izany ve? Ie. Hiverina hianatra indray aho izany? Ary tena tsara fanahy be Nenitoa raha izany an! Ie. Tena tsara fanahy tokoa aloha izy fa tsy mitovy amin'ilay dadatoa kibo taina iny e. Elah ty koa dia mahita tenenina mihitsy. Kibo taina ahoana koa dadatoa? Ka marina izany ko. Fa tandremo ndry sao milazalaza an'izany amin'i dadatoa a. Tsy azo atao fantany mantsy izany hoy i nenitoa. Resatsika manokana izany. She, za koa ve moa adala ka hanao an'izany e. Eny ho'ako. Fa mba andrahoy aloha ity laoka nentiko ity e. Hum. Fa inona izany laoka nentin'lah izany? Ao e! Saucisse poulet akia. Waouh! Ary andrahoy malaky fa efa tena noana izany kiboko izany ka. Sady efa ela koa ny vilanintsika tsy mba nilalovan'ireny laoka matsiro ireny. Eny ary e! Mampime ahy mihitsy ialahy ity ry Rivo a! Tena marina e! Mahafinaritra ny fiainana ry bavy a! Fa, fa ahoana ry dadatoa sy nenitoa a? Fa maninona ny hitondranareo polisy toy izao? Nisy ratsy nataoko angaha fa, fa ahoana izao Io, e? io Rasefo a! Tonga dia sambory ihany fa mpangalatra tsy vanona. Fa mpangalatra ahoana moa ary nenitoa a? Tsy mpangalatra izany aho. Hay dia sahanao mihitsy ny nangalatra tato an-tranonay? Nangalarinao tao ny vola 300 ariary be izao. Maninona manao an'izany rehefa mba atokisana kely e! Nenitoa a! Inona e? F'inona ity lazainao e? Ianao ihany ange no nanome ahy an'ireny vola ireny e! Angaha? Koa lazainao fa nangalariko ahoana indray moa? Aza miseho manamari-tena eo lesy rehefa tratra a! Mba olona nitokisana ihany itony nefa dia manao mpamosavy malemy ka ny ato an-trano ihany no aripaka. Dadatoa a! Tsy marina izany hoa! Tsy nangalatra izany aho hoa! Aa! Tonga dia idio any mihitsy io Rasefo a! Aleo aloha haka saina kely any. Idio any mihitsy haka saina. Za koa aza ange ry Dota ka saika naolana io tato an-trano tato e! Maninona? Hay koa dia tonga hatramin'izany? Inona ialahy ry le zaza ratsy taiza ity? Ty tena tsy valahara sy tsy mahataho-tody mihitsy. Tena jiolahin'olona. Nenitoa, fa tena ahoana loatra e? Tsy mbola nanao ratsy anao izany aho fa aza manendrikendrika ianao. Nenitoa indray no lazaina mandainga? Lazao ny marina fa aza mamorona e. Tsy nangalatra aho sady tsy nikasa hanolana anao izany koa. Ah! Mba vehivavy lehibe ohatr'izao ve aho dia handeha hamoron-dainga aminao? Eny e. Tsy maninona raha izao ny hitanareo fa mety. Tsarovy anefa fa ny marina tsy mba maty izany. Tsisy raharahianay an'izany lesy e! Ento any io Rasefa bandy kely miseho milay nefa tsy milay akory a! Mbola ho avy aminareo ny tsy mety e! Ii, inona no raharahianay an'izany ry lekely ty a! Dia sahanareo tokoa mantsy ry dadatoa sy nenitoa no nampigadra aty am-ponja. Tsy vanona ianareo sady tsy mataho-tody. Naninona koa ary dada no maty e? Raha mbola teto mantsy izy dia tsy ho toy izao mihitsy ny fiainanay e. Rivo a! Rivo a! Fa f'iza koa izany e? Rivo a! I Dada ihany ity e! An! I Dada? Ie, i Dada ity. Dada, fa taiza foana ianao e? Nahoana koa izay no nilaozanao? Tsy sitrapoko ny nandao anareo mianadahy fa noho ny hetraketraky ny sasany e. Hetraketraky ny sasany iza ry Dada? Fa angaha tsy noho ny fitiavanao vehivavy? Zao izay mianadahy lasa mahantra fadiranovana tsy misy mpiahy. Za migadra. Ifara tsy haiko izay hifarany any. Fa naninona izay nilaozanao e? Mahereza fa mbola ho fantetralahy tsy ho ela ny marina e! Fa zao no tiako holazaina an'lah. Matokia elah fa tsy ho ela dia ho tafavoaka ato e! Amin'ny fomba ahoana re izany ry dada e? Amin'ny fotoana ahalalana ny tena marina. Matokia fa tsy maintsy mbola hiseho ny marina anaka. Rahoviana anefa vao hita ny marina e? Tsy ho ela fa miandrasa e! Dada! Dada! Fa aiza dada teo e? Andraso aloha fa aza mbola mandeha e! Dada. Tratralina tety an-dalana tety aho marina. Ry zalahy koa ange be resaka. Aiza ve rangahy ko resaka kely iny dia hitarina lava be. Zao ve tsy efa ny folo ora alina? Ohatry inona koa ary ny mahazo an'ity fiara ity e? Toa maty ho azy nefa ety amin'ny toerana mangingina be tsisy olona ety. Ny andro koa anefa ity efa alina. Hum. Inona moa izany fa tsy maintsy hidina hijery izay mahazo an'ity ao. Zao le tsy tiako mihitsy a. Oay! Fa f'iza koa izany e? Aiza izany Radota a! Misy olana angaha ty fiaranareo ty zany? F'iza koa nareo no miseho mahafantatra ny anarako e? Mipotrara tena lehilahy fa tsy miafinafina a! Hipoitra tokoa aho fa aza matahotra elah e! Loza fa fa to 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 to. Tsy hisy totoan'lah zany eo e! Loza fa karana be tsisy nofo ty manatona aty. Asio fitsoahana letsy Radota raha mbola te ho velona. Andraso letsy rahalahy fa Rajery ihany ange ty e! Rajery zokin'lah. Rajery? Mifona letsy e! Inona no tadiavin'lah e? Ny tadiaviko? Omeo ny zanako ny anjaram-pananako fa aza tazonin'lah ho an'lah rery any. Samy zanak'i dada zao ihany ve dia lah rery no handova eo? Tsy lasa a! Eny ary e! Ho hita eo ihany ny amin'izany e! Inona no hita? Inona? Hay! Oka lesy kenda ao fa memeko an-dry zareo ny anjaran'ny lafa aza aza kentaina intsony aza sefitra. Hay! Hitako eo ary izany. Kay, mavesatra be izany lohako izany marina. Fa aiza koa aho izany e? Moramora aloha ianao ry Doda a! Aza mihetsika mafy aloha. Fa aiza ho azy isika izany Ranivo a? Eto an-tany ihany ve sa efa any an-danitra? Sa aty amin'ny afobe? Shh! Aty amin'ny hopitaly re isika e! Fa, fa, fa inona no ataontsika aty? Torana rery tao anaty fiara re ianao dia nentina ety e! Torana? Hum? Oay! Jerenao io am-baravarankely io Ranivo a! Misy inona e? Hitanao ve io e? F'inona koa ity mampitabataba anao ity e? Misy inona eo am-baravarankely eo? Io Ranivo a! Misy karandoha mitsikitsiky be eo. Doda a! Tsisy an'izany re eo e! Aiza eo? Ranivo a! Iny miditra aty iny ilay karandoha teo e! Io ve dia tsy hitanao e? Ohatray. Oay! Iny fa manatona aty amintsika ange izy izany e! Oay vonjeo Ranivo a! Iny! Iny! Fenao ty ve fa marary saina e! Iny hoa! Dokotera io fa tsy karandohanao izany. Hay, miala tsiny re dokotera a! Oay! Oay! Io fa manatona ilay izy Ranivo a! Mialà tany ianao ry ilay karandoha ty a! Dota a! Efa hoe Mialà hoa! dokotera hoa io fa tsy karandohanao izany! Aza dia manala baraka ohatr'izao ianao a! Dokotera io! Azafady re dokotera. Nivo, ndao hody fa tsy tamana ato aho. Tena marina e. Eny re e. Avelao ianao ho zahan'ny dokotera aloha dia ho hita eo raha alefa mody isika na tsia. Manahoana Rivo? Salama akia. Ndry ny manahoana? Salama ihany lesy fa very fanahy mbola velona toy ny valala voatango ah. Malahelo an'lah sy ny fiainantsika aho. Maninona ary tsika mijaly toa izao e? Aza mbola kivy aloha ndry fa mbola hisava io raho-mainty manaloka antsika io e. Mbola ho avy le maraina vaovao ka mitraka ndry e. Enga anie. Hum, ka rahoviana hono ny fitsarana an'lah? Mbola tsy fantatra mihitsy e. Fa zao tokoa akia ry Fara a. Ahoana izay? Niseho tamiko Dada alina. Dada? Matotoa an'i Dada ve? Ie. Azoko antoka aloha fa ny lolony iny e. Dia inona no nambarany tamin'lah? Nankahery ahy izy fa tsy ho ela aho dia ho tafavoaka ato. Izany ve? Dia tsy niteny ve izy hoe aiza no milevina rehefa tsy mahita ao anatin'ilay tranon'ilay vehivavy iny? Tsy niteny akia izy ah. Izay ange tsy dia niresaka firy e. Hay! Fa loza koa ange ny nanjo an'i dadatoa ry Rivo e! Niditra hopitaly tampoka. Fa naninona? Hitan'ny olona nidaboka tsy nahatsiaro tena tao anaty fiarany hono. Fa taiza izany? Toa hoe teny amin'ny lalana mankeny Soavina iny? Hum! Sao dia mba nisoavalian'ny mpamosavy kosa izy raha izany e? Hum! Tsy haiko mihitsy re a! Eh, tsara ho azy mihitsy koa izany e! Tokony mba maty tsy tra-drano tany mihitsy azy iny. Olona tsy valahara sy tsy mataho-tody. Sh! Elah koa izany! Izy ary an mampalahelo be ko! Ndry ny malahelo an'ireny fa raha za aloha tsy malahelo an'ireny izany e! Namotika ny fiainantsika ireny ka fahavaloko mandrakizay! Ie, ka inona hono izato anton-dian-dry aty aminay ry Farakely a? Tsy izany ry Nenitoa fa saika mba hiangavy anao aho hoe mba omeo vola. An? Tsy manan-kanin-kohanina mihitsy manko izaho. Ho faty mosary eto ny hafarako ry Nenitoa a! Oh ry Fara a! Fa angaha akia aty misy vola zaraina fotsiny izany a! Za ange tsy banky e! Mba vonjeo moa re ry Nenitoa a! Miangavy moa e! Fa maninona anefa ndry raha miasa e? Ka za ange mbola tsy ampy taona e! Orinasa iza no handray ahy vao 16 taona ity? Hay tokoa moa ndry mbola tsy ampy taona? Ka hono hoa akia? Maninona ary raha miaraka amin'ireny rangahy manambola ireny e? Hivaro-tena ve? Ahaa, sarintsariny fotsiny ka. Sady eo akaikinareo eo ange misy an'ilay rangahy mpanankarena be iny e! Rampanarivo akia. Iny izao mety amin-dry mihitsy a! Mihetsiketseha resy raha te ho tafita. Dia ahoana anefa no atao mba hitodian'ny fitiavana iny aty amiko? Izao an! Raha mety ndry dia hoentiko any amin'izay ramatoa mahay zavatra izay. Tsy ho ela dia ho taraiky amin-dry iny Rampanarivo iny. Izany ve ry nenitoa tsy hampatahotra? Tsisy mampatahotra izany akia a! Raha mety ndry dia izao ihany isika dia ho any. Ndry ve tsy te hanam-bola e! Raikitra ary izany e! Aiza daholo fa hifentsika e! Aiza ny ko ry Fara kely a! Miakara ety ambony fasana ety raha hilalao e! Avia e! Efa eto aho nenitoa a! Ho avy tsy ho lataka ny tosika fameno e! Hay ve tena atao ihany fa mody niafina e! Mbola variana nanao kasokaso kapoaka angaha no zao vao hita e! Mbola namahana ny ankizy hono! Hay, ka via zera fa mankify eto hoa tsika e! Tena ve tsy mainka hanao an'ilay hira iny e? Fa inona izany? izany hira izany e! Ilay hira hoe izay tsy mahazaka demokrasia ndana mandeha taxi. Hay ve e! Haiko iny ka, haiko iny! Hay ka, andao ary hiaraka manao azy tsika eto e! Andao e! Eo ary e! Izay tsy mahazaka demokrasia ndana mandeha taxi. Izay tsy mahazaka demokrasia ndana mandeha taxi. Tafavoaka ny fonja ihany aho ty. Nahazo fahafahana satria tsy nisy porofo mazava azo nitazonana ahy hono. Raha ny tokony ho izy dia tokony tonga dia mody any amin'ny fara aho izao. Kanefa tsy maintsy hoe ndeha hamangy any amin-dry Feno aho aloha fa maty hono mantsy ny maman'i Lery. Sady manahirana be raha hoe tsy ho any satria efa naheno e. Sady Lery koa nge mba tena akamako e. Hum, aleo aloha mankany mihitsy manao adidy dia rahariva vao mody e. Ah! Vao mivoaka ny fonja moa ialahy ry Rivo dia efa tsenain'ny adidy sahady ko. Hanao ahoana re zao ny hafalian'i Fara mahita ahy e? Mino aho fa ho faly be izy izao. Nefa ange Fara izao mety efa matory be e. Efa amin'ny folo alina mantsy izao. Za koa moa mbola variana nanampy an-dry Feno teo dia izao vao tafodiko. Soa ihany aloha fa nomen'i Feno an'ity mpanjaka be ny tany ity aho mba hiarovako tena amin'izao alina izao e. Ity no hamelezako an'izay mitapitapy amiko eo. Ah, efa io ihany ny trano e. Efa matory be izay ny sandriko. Ndry, f'iza koa iny olona nitsambikina avy teo am-baravarankely iny? Oay, mbola io tsy mihetsika io a. Marina io raha tsy mpangalatra. Ary aleo anatonako moramora manaraka ny sisin-trano. Tonga dia velesiko amin'ity ity androany. Ieka ity! Maty aho. Oay marina! Fa tsy i Fara ve ity e? Ie, tena i Fara. Fara, fa ahoana izao e? Dia maninona koa no miboridana be ohatran'io ndry? Andrekaky ô, loza inona re ity e? Fa angaha lasa mpamosavy ndry? Ampidiro ao an-trano aloha fa tsy mahatsangana e. Rehefa ao an-trano tsika miresaka. Oh ry Fara, ndao ary e. Ah, tena mahamenatra mihitsy izao ry Fara. Fa ndry ve lasa adala e? Inona no nahatonga ndry lasa mivoaka alina ohatran'izao? Tsy nampoiziko hiafara amin'izao mihitsy ndry ity ry Fara. Dia lasa mpivoaka alina mihitsy ve e? Tena hazavao amiko mihitsy ny anton'izao ry Fara fa tsy mazava amiko a! Dia izay no nahatonga lasa ny vocal Rivo a! Dia niafara tamin'izany mihitsy ve? Dia niaraka tamin'ilay rangahy izany ihany izany ry? Indrisy lesy a! Ganagana mitety asa e! Ny tratra mangana nefa ny sakafo tsy azo akory. Herim-po very maina. Fa ahoana? Ny tena fotsiny no lasa mpivoakala sy mpitaingim-pasana fa le rangahy toa tsy rototra akory hatramin'izao ko. Herim-po very maina fotsiny hoa nanenenako lesy Rivo ah. Huh. Zany ve? Hum. Ary le nenitoa iny mihitsy ange zany no tena ramatoa mpamarina kady ry Fary e! Hay tena ranenitoa mihitsy kay e! Ho tongavako any mihitsy iny ramatoa iny rahampitso fa ramatoa tsy valahara sy tsy mataho-toditra. Fa hono hoa e. Ahoana Rivo? Misy ody ratsy izany ato an-trano ato? Ie, misy be dia be mihitsy ato. Hay, ka ento aty daholo hodorana izany dieny izao. Dia rahampitso maraina hiantso mopera mba hanala demony an-dry. Andray, lazain'lah fa misy demony aza any? Tena misy mihitsy ndry ka! Ndry ange mpilalao ody ratsy sy mpitaingim-pasana ry Fary e! Noho izany dia mila alana demony ndry izany. Fa maninona ary le zavatra no ampiasaina amin'ny zavatra ratsy toy izany e? Ny fitiavana angaha azo terena toy izany hoy ndry ka! Ka tsy fidiny nge hoa e! Fa tsy tezitra amiko ve aloha elah? Aa, tsy tezitra ka. Fa amin'ny manaraka no azo atao intsony fa mandreraka ny zavatra toy izao sady manala baraka no mahamenatr'olona. Eny lesy da a! Fa hono hoa? An? Nahoana ialahy no nivoaka ny fonja? Nitsoaka ve? Aa, tsy nitsoaka izany akia. Ao fa ho tantaraiko an-dry e. Ary aleo andrasako eto le ranenitoa iny. Tsy maintsy hiantso an'i Fary eo mantsy iny avy eo. Andraso hoe amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny 11 alina katroka mihitsy izao. Humm, nisy feom-borondolo izany. Fambara izany fa efa akaiky Ranenitoa sy ny forongony. Oay e! Tsy diso ny kajikajiko fa iny tokoa eny. Manatona mihitsy ny varavarankely fivoahan'ny fara. Orikala farakely a! Fa taiza tena tsy tany le! Mivoaha tena atao fa maika hilalao tsika e! Io fa nonona sy variana be. Fara! Orfana! Vato tena! Natonako io dia velesiko amin'ity mpanjaka ben'ny tany ity. Hifarana androany ny asa ratsin'ilay ramatoa tsy vanona ity. Orfana! Hivoaka tena sa tsy hivoaka e? Miandry izay anie e! Ho avy re Ranenitoa a! Mbola manala akanjo sy mihosotra menaka e! Kely sisa! Hay! Haingankaingana amin'ity fa sasa-miandry ange ny taritsika e! Maika hilalao saribakoly vaovao! Fa iza ary alina no maty tao a? Tena ve aho any e? Aza be fanontaniana tena fa haingana dia mahita izy e! Ary io rangahy velesina amin'izay ty a! Inona ity? Hay! Maty aho! Fa iza koa izany mamely tamiko izany e? Hay! Hay! Maty aho! Voa tsaratsara mihitsy a! Ataovy tafatsangana eto ange aho fa matiko tena! Mbola avy sasatry ny mena mantsy tena a! Ka mitsangàna ary hoe ho ahitako an'izany e! Za koa nge tsy matahotra tena Ranenitoa e! Mitsangàna raha mafy be e! Eh se Ranenitoa mpilalao ody ratsy e! Mitady ahy zany tena! Mitady ahy! Ay! Oay! Mitsangàna hoa! Tsy tafatsangana aho marina! Mitsangàna Fa e! inona no namelezan-tena teo ry le tsy vanona ity a! Mitsangàna e! Malemy izany tongotra izany marina! Ie se Ranenitoa e! Ary zany ty tatazo e! Matiko tena androany ry letsy valahary ty a! Tena mihitsy zany ny mpamosavy eto amin'ity tanàna ity a! Aa! Oka re izy ry Rivo a! Avelao izy sao maty eo! Fa ahoana e? Avelao hanala ny foko amin'ity ry Fara a! Aleo ho faty eo io! Ny fandrika nataony ahy ihany no nampigadra ahy. Avelao re izy fa tsy anjarantsika mamaly faty azy ry Rivo a! Eny ary e! Noho indry dia handefitra aho. Fa raha ny zava-bitan'io tamintsika dia efa matiko teto oa! Fa lasa aiza koa ary Ranivo no tsy hita vao maraina ato an-trano e? Sa lasa nivoaka ve? Sady ny akanjo mandriny ireto ambony fandriana ireto? Fa lasa aiza ary le ramatoa iny e? Zao le tsy tiako mihitsy an! Mandeha nefa tsy miteny. F'iza koa ary zao e? Manao ahoana dadatoa? Hay ve le totombitany ity indray e? Inona tadiavin'lah? Sady angaha moa ialahy io mivoaka ny fonja sady? Sa nandositra? Ianao mihitsy no totombitana ry dadatoa fa nanambady mpamosavy vavy aho. Mpamosavy? Ny vadiko indray no lazain'lah fa mpamosavy e? Moramora lesy ny vava ry zandry sao ahitan-doza a! Ny vavany tsy atao be ny mamerina azy ny sarotra a! Raha tsy mino ianao dia iza ary io e? Mivoaha ianao Ranenitoa tao a! Haingana! Ranivo, fa taiza ianao? Za ato manontany tena hoe lasa aiza ianao? Tratrako ny vocal ny vadinao e! Io izy io. Soa ihany ary fa mba za no nahatratra azy fa raha olon-kafa no nahatratra dia efa matin'ny fitsaram-bahoaka io ohatr'izay. Marina ve izany Ranivo no tsy miteny ianao e? Marina re izany ry Doda a! F'inona ny antony e? Lasa adala angaha ianao no lasa mpivocal? Ka raha tsy nilalao ody fitia ange za tsy lasa vadinao e! Satria nalaiko tamin'ny ody fitia ianao. Maninona? Hay ve izany no izy e? Matiko ianao androany. Ah, oka kosa ry dadatoa a! Aza vonoina izany izy fa aleo fo ato azy e! Ary inona koa no idiran'lah amin'izany e? Ary lasa ialahy mandeha any. Andeha tokoa moa izany ny tenanaiko. Saingy teny farany ny ahy. Lasa ialahy! Hitory anareo tamin'ny ratsy rehetra vitanareo taminay aho. Lasa ialahy! Aleo matory amin'izay fa tsy raha neny tokoa ity efa matory be. Oay! Ranify mantsy e! Mino aho fa tsy vocal intsony io f'efa nodorako daholo ny hodiny. Ahoana ry Tirdoda a! Ao tsara ve e? Mandrimandry manana aretina? Rajery, f'inona ihany tadavin'i lahy ty e? Isan'andro izao lahy dia manadala ahy foana. Fa ahoana mihitsy e? Tsotra ihany hoa ny tadiaviko e! Ny hilazan'ny lahy ny marina amin'ny zanako. Fa elah ve mitapy e? Marina inona izany? Hoe elah no namono ahy e! Dia omeo azy ireo ihany koa ny anjaram-pananako. Nofy lesy raha izany io teny an'izany sy hanome anjaram-pananan'ny lahy an'izany e! Nofy izany e! Tsisy io a! Hay! Ka mahatatesa ary ny valiny e! Kay! Aza ampialana ny temaina lesy fa marary ange lesy izany e! Fa angaha zay ihany e! Oay oay! Maty aly ity e! Aza atsipy amin'ny rindrina e! Ka zay tsinona no tadiavin'ny lahy ka! Mbola vao manomboka ange le ty zao e! Santatra am-bava rano fotsiny zao! Oka lesy zay fa. Fa ho lazain'ny lahy ny marina? Hiteny elah sa tsy hiteny e? Miandry an'lah nge aho e! Ao fa lazaiko marina dia dia omeko ny zanak'elah ny anjaram-pananan'lah e! Hay! Tandremo ary fa mahazo elah a! Dia atoroy azy ireo koa ny nandevenan'lah. Eny lesy e! Dia aza manangatra intsony a! Mijaly ange lesy ampijalian'lah ohatr'izao e! Jeren'lah fa lasa mahia kely mihitsy aho. Aiza le dodabota kely fahiny? Ka miaina eo ambony alahelon'ny olona elah tsinona ka. Ary lasa fa eo elah e! Tandremo sao tsy tanterahana izay nolazain'lah teo fa matiko elah a! Elah koa lesy izany efa hoe ataoko a! Petrapetraha re ry izy mianadahy. Ie. Aza mihafahafa mihitsy e. Eny e, ka inona izato iantsoanareo anay fa mbola maika mantsy izahay io. Aa, aza maikamaika izany lesy fa mbola lavalava ihany ange ny resaka ataontsika eto e. Ranivo ô! Ô, ahoana e? Arosoy amin'izay ny sakafon'ireto vahiny ireto e! F'inona ary no nahazo an'ireto tato? Nilatsahan'ny fanahy masina tato angaha sa. Ty indray no tsy hitako marina a! Sa mba ny dadatoa sy nenitoa no mba nandroso sakafo ho anay? Fa naninona ary ireto e? Sao dia sanatria ka. Ireto ny sakafo ry izy mianadahy a! Dia mazotoa a! Aza mihafahafa mihitsy re e! Misaotra re ry nenitoa a! Ary nareo nga tsy hihinana ka? Eny tokoa a! Izay irery ve nihinana an'ireto eto? Mazotoa re f'efa teo izay e! Sady natokana ho anareo mianadahy ange ireo e! Mazotoa! Mazotoa nareo! Sao mba sakafo misy poizina ary ireto kaly ireto a! Nefa inona moa ny iraharahiako an'izay omby maty any e! Ny hena no ndeha hohanina, rehefa maty alevina ko! Eh, ka izao re no izy ry Zimenadahy, misy resaka ity. Ie, hoe ahoana izay ry dadatoa? Ah, ity ny taratasim-panananareo fa omenay anareo mianadahy. Anareo ity ka raiso e! Ah, an? Dadatoa? Dadatoa? Izany hoe omenareo anay izany ny anjaram-pananan'i Dada? Ie, voalazanao anaka, omenay tsisy romoromo e! Marina hoe? Ataovy matotra kosa e! Hita hoa! Marina izany e, marina izany. Ee, dia rehefa izany aza dia misaotra indrindra ry izy mivady a! Aa, tsisy tokony hisaoranareo mianadahy izany e! Sady izao ihany koa nge ry zareo a! Humm, za no Ahoana re izany e? Za no namono ny dadanareo e! Mifona ary izy mianadahy! Diso ahy e! Diso ahy! Maninona tsara a! Diso ahy e! Hay ianao? Mifona ary e! Efa napozipoiziko ihany. Miala tsiny kosa ary dadatoa fa tsy maintsy ho toriako ianao a! Eny e! Dia vitanao ve e? Tena tsy valahara ianao! Mpamono olona! Eny e! Za ange efa vonona hizaka ny vokatry ny zavatra nataoko e! Gadrao ahy e! Dia sahan'i dadatoa tokoa mantsy ny namono an'i dada an! Nefa dia rahalahiny izao. Atao ahoana re ry Fara? Ohatran'ireny ny olona rehefa tia kely sy tia tena, lasa manaotao foana. Hay dada kay izany novonoiny taty ivelany fa tsy tao an-tranon'ilay ramatoa iny akory. Avy eo dada naleviny tany amin'ny trano rava. Fa ilay ramatoa mianaka kosa nasain'i dadatoa nodoran'ny olona tao an-tranony. Satria nahafantatra ilay ramatoa hoe i dadatoa no namono an'i dada. Dia izao dadatoa migadra any am-ponja. Ee, aleo koa iny higadra any fa tsy valahara sy tsy mahataho-tody e! Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Tsy valahara, tsy mahataho-tody. Tantara indray miseho nosoratan'i Vetsin'i Harilala. Novelomin'i Saoly Rakotonanahary, Soa Faniry, niaraka tamin'i Christophe Rabearimanana, Zo Maminirina ary Ralala. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Nanatontosa, Saoly Rakotonanahary.